Manamarika ny fahafolotaona ny sian'ny munisamifina ary rampitso dia hisy ny tatitra ny asa vita tamin'ny taona 7/18 ho tanteraina eny amin'ny fobe toerany. Izay ny amin'iny fahafahany misoroka ny tsy mety rehetra eo amin'ny fitantanana ny fifanaraha-mpiara-miasa eo amin'ny birao maleo tena amin'ny sasanany ady amin'ny korokolo sy ny jirama izay natao sony teny amin'ny fobe toerany Biankoteny Ambohibao ny tolakandro teo. Ho fanamafisana ny ady atao amin'ny kolokolo dia misy ny fifanaraha-mpiara-miasa eo amin'ny jiramasiny Bianco ary ny tolakandro teo ny fanaovatsiny ny fifanarahana izay aritra ho taona. Vola 50 miliara ariary ihany no tokony ho hiditra amin'ny jirama ary mizotra tsara ny asa rehetra. Ny androany ity izany a misy fifanaraha-mpiara-miasa ataony Bianco miaraka amin'ny jirama dia hahafahanay misoroka teo amin'ireo le tsy mety rehetra miresaka fitantanana ka misy programa ataony Bianco mijery ny tsy mety araka an'izay fetany teo aloha sy izay mety hitany koa amin'ny fiarahana vaovao zao a fa ny jirama dia manaiky manaraka ireo zay lazainy a mba analana ireny ataontsika hoe kolikoly ka anafaingana ny fanatanterana ny asa fanovana zay ataonay ao amin'ny jirama. Nyresanay tamin'ny hatramin'izay moa zany a amin'ny eo amin'ny 50% ny vokatra anay a very zany. Ka amin'io a misy eo amin'ny 20% eo no avy amin'ny action humaine raha ataontsika zany tokotokony any amin'ny 150 miliard d'ariary eo no opportunité vola mandehandeha any a tokony miverina amin'ny jirama raha ohatra ka mandeha tsara ny fitaovana ny système ny procédure ao amin'ny ny fitantanany jirama. Atota taratasy maro mahakasika ny fomba fitantanana izay tsy nety teo amin'ny tompony andaikitry ny jirama teo aloha no nandalo teo anivon'ny Bianco raha ny fanamariana nety ny tele generaly Bianco. Misy dossier maromaro mahakasika ny fomba fitantanana izay tsy nety teo amin'ny tompony andaikitra teo amin'ny jirama teo aloha. Misy maromaro ny dossier ireny ary efa vitanay daholy a ny anjaranay taty amin'ny Bianco dia efa nalefa any amin'ny chaîne pénale anticorruption. Ny suite-n'izy ireny zany toyn'izy ireny ihany zany a dia fahafantaranay izy a nisy a nefa voatsara kanefa nisy koa zany a ny mbola tsy voatsara amin'ireny dossier ireny. Zay moa fantatsika fa hoe ny pôle anticorruption indray zany a no misolo an'ilay chaîne pénale anticorruption dia efa eo mpanaovana n'ilay éventaire an'ireny dossier a zay mbola tsy vita tany amin'ny chaîne pénale anticorruption ireny zany zareo ankehitriny ary efa nisy moa dinikasa ny fanaovanay a naraka tamin'ny pôle anticorruption tamin'ity androany ity mba hahafahana manatsara ny fomba fiasa indrindrandrindra manatsara n'ilay fomba fanenjehana amin'ireo a dossier zay misy a raharahakolokoloireo. Mitana toerana lehibe ny fanabeazana sy ny serasera entina ampafantarina ny olom-pireneny mba ahalala misimisy kokoa sy andany kolokolo. Tanjona moa ny anatsarana tranony tolotra sy ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena. Maharitra roa taona ny fifanaraha-mpiara-miasa ary ny GIZ ny mitondra ny fanampiana ara-pitaovana.